Ampifaliana ray tompo kilasy tompovavy no iarabanantsika rehetra izay manaraka ny Honor TV ho amin'ity aliny talata fa 20 ny volana aogositra taona 2024 ity no manasanao amtiavana ampanajana ihany koa anaraka sy anjo hatramin'ny farany ny antsiprima voantsika ireto ary ny lohateny-baovao. Tapaka taorian'ny fivorian'ny UCTU androany fa hapiakatra ny sarandalana ho 500 ariary izy ireo na dia samy mbola miandry ny fanapahan-kevitry ny kooperativa tsirairay aza. Mitoy ny fanaovana fanadihadiana amin'ny fanondranana andramena antsokosoko izay tena nahazo vahana nandritra ny fotoana ny teteza mita. Efa ahitana siklopos eto Antananarivo renivohitra andrasana ny fandraisana andraikitry ny commune urbaine Antananarivo. Nototsaina androany ny session spéciale ho an'ireo siskoro izay mbola tsy nahavita ny fanadinana CEPE. Izay ny makasika ny lohateny-baovao ny andinindininy avy hatrany eo amin'ny lafiny fitaterana no anokafantsika ny fiarana ho amin'ity alina ity. Ampiakatra sarandalana ho 500 ariary ireo kooperativa mivondrona ao anatin'ny UCTU manomboka ny voalohan'ny volana septambra ho avy izao araka ny tapaka nandritra ny fivoriana izay nataon'izy ireo atamin'ity androany ity tetsy ambodifona brofesan'ny UCTU. Na izany nefa dia mbola maro ireo kooperativa no tsy namoaka ny fanapahan-keviny ao anatin'izao fanapahan-kevitra ampiakatra ho sarandalana nataon'ireo mpivory tetsy amin'ny trano fiasan'ny UCTU izay. Tantely rabe ny lalana tiavana rakotondrina no nanao ny fanadidina. Kooperativa 20 no nanaiky ny fiakarany sarandalana tamin'ireo 2 natrika ny fivoriana no tanterahan'ny UCTU. Mbola andrasana izany ny fanapahan-kevitra ireo kooperativa tsirairay manoloana izay fiakarany sarandalana ho 500 ariary izay. Ireo kooperativa enina aloha izany no ampiakatra ny sarandalana amin'ny voalohan'ny volana septambra, voakasika izany ny zotra 157, 162, 154, 183, 136, 193, 126, 186. Izay tsy fitovizam-pijery zay na tsy fitovizan-kevitra dia ny fandrindrana azy dia par axe ny fampiakarana sarandalana dia ao reo axe nord izay efa tapa-kevitra ary tena efa vonona amin'ny 1er septembre. Tsy resy lahatra intsondro zareo fa tsy maintsy hampiakatry ny azy zany amin'ny 1er septembre. Ao ny axe sud izay efa misy ihany koa mampiakatra fa mbola misy ny tsy mampiakatra. Ao ny axe est sy ny axe ouest ary reo ampovoany samy notendrena daholo zany ny tompona andraikitra tsirairay avy eo amin'ireo axe reo andresy lahatra ny namany ho any amin'izany fampiakarana sarandalana zany. Izay no vahaolana entinay aloha ankehitriny eto anivon'ny UCTU amahana an'izay tsy fitoviam-pijery eto anivotra izay fa ny fanapahan-kevitra hitovizana aloha dia hoe eny ary fa tsy maintsy hampiakatra fa ny axe nord zany ny amin'ny 1er septembre. Nampanantena ireo mpitatra fa ho atsaraina ny asa noho izay fiakarany sarandalana izay. Mijanona ho 720 ihany ny toerana ao anatin'ny taxi be ka tsy maintsy isy ny strapotin. Anjaran'ny kooperativa tsirairay no mandray fepetra manoloana ny tsy fanarandalana sy ny fiodinana andalana izay ataon'ireo taxi be. Makasika ny compensation kosa dia efa miandry ny fanjakana ireo mpitatra amin'ny fandoavana ny efa-bolana tamin'ny taona lasa. Ananay strapotin dia miasa tsara zay tsy midika ho fanatsarana asa ny fanafoana strapotin fa famonoana antoka ny fanasorana strapotin satria nomeny lalàna lalana zay ampiasan'le 27 place ko maninona no foananay moa strapotin nefa zay fomeny lalàna lalana anao 27 place na 32 place fa ny kalitao zay azo omena dia hoe any amin'ny service. Aloha tsy mbola nisy ny teny zay hoe tsy ekena ny bus intelligent fa tsy zaka ny mpitatitra ny vidin'ny bus intelligent zay amina miliary ny vidiny. Dia raha atao ny kajikajy dia miakatra hatrany amin'ny 700 ariary ny sarandalana bus classe. Zay vao voaverina ny volan'ny banky izay antoka anio ao anatin'ny teletaona tsy mihoatra. Izany tsy izahay ny tsy manaiky fa le fahefa amin'ny vidin'ny vahoaka malagasy mihitsy tsy mahazaka an'ilay sarandalana ho ampiarina amin'ny bus.
manoloana ny filazana fa hitokony ireo mpitatitra amin'ny herinandro avy izao dia tsy hisy izany ary efa nofoana ny ATT ilay filazana fa ny taxi be mihoatra ny 20 taona ihany no afaka manao spesialy. Arak'izany zany dia coopérative misa enina aloha hatreto no resy lahatra amin'izay fampiakarana sarandalana ho 10 ariary izay ao anatin'reto coopérative mivondrona ao anatin'ny ICTE ireto andrasana kosa ny fanapahan-kevitra ireo coopérative hafa izay mbola tsy nanio ny heviny na apiakatra na tsy apiakatra ny sarandalana ho amin'ny voalohan'ny volana septambra ho avy izao. Ivadika lafa mavao isika makasika ny raharam-pirenena dia mbola mitohy ny fanadihadiana taon'ny birao maloetena miady amin'ny kolikoly na ny bianko makasika ny fanondranana andramena izay nahery vaika natritra ny fotoanandro ny tetezamita teto amin'ny Madagasikara. Nambara ny tali général ny bianko fa ny taona 724 nakany aloha no tena nahitana tana fanondranana andramena antsokosoko sy fitrandrana andramena petsaka indrindra teto Madagasikara. Isaraka izany ny fanadidina izay ho atao anireo tompon'antoka rehetra ary miany ihany koa ny pirofo ahafahan'izy ireo manatitra ny antotantaratasy eny anivo ny pôle anti corruption. Fanadidina eo amin'ny sariny mamirina lasavitsoana. Natsikafany tali général ny birao maloetena miady amin'ny kolikoly tamin'ity androany ity ny fanabotsinina firenena nataon'ny Andry Rajoelina sy ny ekipany nandritra ny fotoanandro ny tetezamita. Nambarany bianko fa ny taona 2024 nakany aloha no tena nahitana fitrandrana andramena betsaka indrindra teto Madagasikara. Rahantsika malala fa ny taona 2024 nakany aloha no ny tantanany Andry Rajoelina ny firenena. Izany hoe ny fotoana ny tetezamita no nisiny ny gabraraka be indrindra tamin'ny fanondranana sy fitrandrana antsokosoko ny arem-pirenena. Anisan'izany ny andramena. Tsika samy miarana fantatra tsara ny fotoana izay tena nampongatra n'izy io ary tamin'izay fotoana nampongatra zay dia nisy ny fanadihadiana natao ary nanomboka tamin'ny taontsika hoe tamin'ny atsasaky ny 2014 dia efa tsy nahinona intsony zany ilay fitrandrahana le hoe tena atsokosokona tsy ara-dalàna an'ireny andramena reny fa tamin'ny 2014 iny zany dia efa lefa fanondranana zay no tena zavatra hita fa le fitrandrahana zany efa tsy dia nahitana firy. Tsy nahitana fitrandrahana andramena intsony nanomboka tamin'ny taona 2024 no nakaty. Tsy nanana antotantaratasy mahakasika an'izany ny bianko ary tsy nisy ihany koa ny fitoriana mahakasika an'izany. Midiky zany fa madio ny fitantanany hery rajonary mampianina ny firenena. Tsy nisy ny fitrandrahana andramena, tsy nisy araka izany ny fanabotrina ny firenena. Anisan'ny raharaha izay tena nahafabaraka ny Madagasikara ihany koa ny fatratraran'andreo bolabolana andramena maro tany Singapour. Amin'izao fotoan'izao efa voarainy bianko ny antotantaratasy mahakasika azy ity. Efa manao ny fanadihadiana ihany koa ny bianko ary miandry ny antotam-baovao sy ny antotam-pirofo izay ahafahan'izy ireo manatitra ny antotantaratasy rehetra eny anivo ny pôle anti corruption. Fitrandrahana le Bois de Rose tamin'ny resaka hoe dossier Singapour iny tena hoe nasarika ny saitsika rehetrarehetra. Iny dossier zany dia tena efa vita tanteraka fa ny fotoana andefasana azy eo amin'ny pôle anti-corruption zany sisa ny andrasana fa nisy information azonay farany dia io mbola marinina amin'ilay olona izay voakasika an'ilay izy dia ho alefanay amin'izay ilay dossier fa rehefa vita zany zay efa tsy misy dossier na Bois de Rose intsony ao aminay eo. Ny lazain'ilay fiarahamonimpirenena farany dia tsy fantatra moa reny le zavatra ny dénonceny reny na le zavatra dénoncé talohan'ny 2014 daholo ihany na nisy ny taty amin'ny 2015 na 2016 fa raha toa ka nisy zany zay zavatra dia mbola tsy mbola tsy saisi an'izany zay fa toa ka nisy zany hoe fitrandrahana tsy ara-dalàna zany 2015 2016 2017 ka mahafantatra zareo dia tokony ampafafantarina zareo anay hoe nisy taria lalina dia zao no nanao azy dia zao ny fomba nanaovany azy fa zay aloha zany tsy nahazo information tamin'izay fa nitalohan'ny 2014 nidina zay tonga taty aminay dia efa nataony fanotorana daholo. Azo refesina amin'izao fotoana izao fa ny tetezamita no tena nambotra ny Madagasikara
nampantraina ny malagasy tamin'ny alalany fitrandrana andeny andramena ireny izay tsy nisy niditra tany anatin'ny kitapo-mbola-panjakana fa tany am-posiny Andry Rajoelina sy ny ekipany. Tandinin-doza nefa ny firenena ankehitriny satria mikasa hiverina intantana ny firenena indray izy ireo. Anjarantsika vahoaka no misafidy. Eo amin'izay sehitra ny kolokolo izay ihany dia tsy tokony akena intsony ny tsy maty manota eto amin'ny Madagasikara na ihany koa ny tsy fahafahana manao fanadihadiana ho an'ireo olona izay manana sata manokana mahakasika amin'ny raharam-pirenena izay nahitana trangana kolikoly hoy ny fanazavana no entiny Italia Generaly Bianco tamin'ity androany ity. Isika malagasy dia efa nanao soni ny fifanarahana iraisam-pirenena hiady amin'ny kolikoly, ny fiadiana amin'ny kolikoly anefa dia tsy afaka manatanteraka fanadihadiana amin'ny olona rehetrarehetra raha tsy misy ny fanapa-kevitra izay raisiny Madagasikara manoloana ireny trangana tsy mata-manota teto amin'ny firenena ireny. Tokony ho ajanona izany manomboka izao hoy ny Italia Generaly ny Bianco ka ireo olona rehetra izay nanovana fanadihadiana dia tokony anaiky anovana izany avokoa na mpitondra fanjakana izy na mpanao politika. Ndeo raha tsika ny fanazavana hoentiny Italia Generaly ny Bianco mahakasika an'izay teo amin'ny sariny mamirina azafitsoara. Rehefa resaka dia mikolikoly dia tokony tsisy fiatraikany amin'ny fanenjehana amin'ny ady mikolikoly ny toerana misy an'ilay olona izay voakasika izany na ny asa izay ataon'ilay olona izay voakasika izany. Ary zahay dia nametraka an'izany ary zay no nahatonga antsika tamin'ilay lalàna hoe lalàna 2016-020 na hoe lalàna fototra ny ady mikolikoly na ahafahanay ankehitriny manao enquête ministra na député tsy misy an'izay hoe immunité sy privilège zay satria sakana lehibe amin'ny ady mikolikoly ny fisindreny zavatra ireny tsy ahafahana manenjika an'ilay olona zay manapotro firenena reny zavatra ireny. Dia zay no nandrosoanay azy teo amin'ny député olanina zay zavatra ary dia sorana moa ny député fa lany le lalàna dia nampiarina ary zay no nahafahanay nainy ministre nainy député nainy sénateur amina resaka kolikoly. Ary aminay zany dia tokony tohizana zay zavatra fa tsy ajanona fotsiny amin'ny enquête préliminaire tsy ajanona fotsiny amin'ny fampitorana ataonay fa tokony any amin'ny fanenjehana ataon'ny pôle anticorruption amin'ny fitsarana ataon'ny pôle corruption dia tokony mbola apetraka koa zany zay zavatra zay. Ary zay dia misintona ny sain'ireo candidat zay latsaka filoham-pirenena raha tena misy mihitsy ny finiavana ady mikolikoly dia tokony apetraka izay zavatra. Rehefa kolikoly nataonao ianao mitondra dia tokony tsy afaka se prévaloir, tsy afaka hiteny hoe za député na za ministre na za zao tsy azonareo enjehana raha tsy manaraka an'izao fepetra lava. Raha jerentsika hoe fepetra fanenjehana amin'ny texte mikasika ny haute cour de justice iny sarotra be. Eo amin'izay lafiny politika izay hatrany dia lasa fitaovana politika ny vahoaka malagasy mba ahafahana mitady toerana sy seza na tombontsoa manokana hatramin'izay hita teto amin'ny firenena. Rehefa misy mantsy ny tombontsoa manokana izay iraisan'ireo mpanao politika ireo dia misy ny fifanarana ny ambadambadika any izay tsy hita ankory ny antony izay anaovana ny fifanarana saingy rehefa misy ny tombontsoa manokana dia afaka mifampiresaka sy mifanaraka izy ireo. Anisan'ny tranga iray vohita zao amin'ny hetsika izay nataon'ireo solomabahoaka eo anivon'ny team Sime Mapara nanomboka amin'ny volana aprily lasa teo. Ity fifanarana ity dia antsoina hoe alliance contre la nature satria ny team Sime Mapara dia anisan'ny niady foana zany nanomboka tany amin'ny taona 2020 sy ny fitondrana tetezamita. Nisy anefa ny tombontsoa iraisana izay katsahan'izy ireo dia nifanaraka ny antoko anankiroa. Ankehitriny indray dia miady indray zany antoko zany satria efa samy tonga amin'ny tanjona izay ireny. Fietsika izay tsy mendrika ho amin'ny tany demokratika sahala amin'ny Madagasikara araka ity fanadihadiana hoetiny onja minano menjanahary sy hafitra lalaina ity. Maro amin'ny malagasy no tsy mankasitraka ny fifanarahana misy eo amin'ireo antoko politika izay tsy mitovy firehan-kevitra na ilay antsoina hoe alliance contre nature satria dia saika sorona foana izy ireo ao anatin'izany. Maro ny fifanaratsiana ataon'ireo mpifanandrina politika saingy avy eo miaraka hatrany izy ireo ka iverin'ireo olona ho fanambaniana sy fanambadona ny malagasy ny tahaka izany. Zay miaraka normalement
misy a le lazaiko teo hoe misy nahafanoatra na ny hevitra dia amin'ny tombotso iombonana zay le izy dia miaraka zany a amin'ny fotoana anankiray fa rehefa avindray zany a dia mety misaraka ohatra fotsiny zao tany Chine tamin'ny Chiang Kai-shek sy Mao Tse-tung reo samy tsy mitovy ny idéologie ny foto-kevitra fa ennemi commun zany dia ny japonais zay nanjanaka ny Chine dia miaraka mitambatra zareo andresy ilay fahavalo anankiray fa voaresy ilay fahavalo anankiray dia efa aveo amin'izay hoe iza nitondra ny Chine ary dia miady zany le anakiroindray Chiang Kai-shek amin'ny ilany amin'ny andaniny Mao Tse-tung dia resy moa zany izy ty Chiang Kai-shek dia nandositra tany Formose nanao république anankiray fa Mao Tse-tung no mijanona tao Chine dia ohatrohatran'izany ny alliance mety hitantsika amin'ny zavatra maro samihafa ohatran'izany koa tany Frantsa communiste sy socialiste mitovitovy fa raha aveo tena radiniana samihafa ny tena base ny tena idéologie ipetrahan'ny tsirairay avy dia fanipaka ihany rarray raha fa tonga ny fanontena-javatra. Ny alliance politique mora hazavaina tsotsotra dia fifanarahana eo amin'ireo antoko politique amin'ny hevitra iray na zavatra iray. Izy ity izay efa fanao hatramin'izay ary tsy teto Madagasikara irery ihany no anaovana izany saingy efa fomba fanao maneran-tany mihitsy indrindra ho an'ireo firenendehibe. Misy karazany maro anefa ity alliance politique ity, ao ny alliance tactique izay fifanarahana miaro stratégie atongavana amin'ny tanjona iray. Eo ihany koa ny alliance contre nature toy ny nataon'ny Tima sy ny Mapage antoko lehibe izay tsy mitovy firian-kevitra nefa afaka niaraka ihany. Ankoatra izay ihany koa ilay antsoina hoe alliance naturelle izay raisina arabaka teny fa ny olona mitovy firian-kevitra ihany no afaka manao izay fifanarahana izay. Matetika dia hitina mpisehoana hery sy tanjaka indrindra rehefa tonga ny taom-pifidianana mandritra ny fihodinana faharoa no tena hita ity fifanarahana. Amin'izay lafiny politika izay dia hitondra ny anjara birikiny sy ny traikefany ho fampandrosoana ny Madagasikara ny kandida izay natolotry ny fitamboleny Andriamatoa Rasolonjatovo Falimampiona ary nambarany ihany koa afa amerina ny kolotsaina mahamalagasy ny tenany rehefa tonga eo amin'ny fitantanana ny firenena. Tantely rabe ny lalana tiavina rakotondrina. Miandrandra olombavao ny Malagasy ka anisan'izany ny kandida avy amin'ny fitambolany ela hitondra vahaolana maharitra ao anatin'ny fotoana fohy amin'ny famerenana ny asina sy ny soatoavina maha-malagasy. Vahaolana netiny ho fitandrona ny fandriam-pahalemana, ny fanamboarana ny lalana sy ny fanazavana ny tanàna. Lahara-pahameny ihany koa ny fiahiana ara-tsosialy sy ny fiahiana ara-pahasalamana ny vahoaka. Ampiroboroboana ny famokarana eny amin'ny tontolo ambanivohitra. Ny fahatelo tiako mariana ihany koa dia ny sécurité sanitaire na ny fiahiana ny fahasalamam-bahoaka. Zany mba manana afaka mitsapotena ny vahoaka mba hazo fahasalamana na ny ankizy na ny olon-dehibe. Ny fahaefatra farany tiako mariana dia ny sécurité des investissements na ny fiahina ny fandraharana sy ny fampiasam-bola eto amin'ny firenena dia mba afaka mamokatra tsika créer activité zany na asa ho an'ny vahoaka malagasy. Raha bangona tokana zany zay zavatra rehetra zay dia tokony amela ho avy tsara sy mendrika ho an'ny taranaka isika. Ho tanterahana any Fianaratsoa amin'ny farany herinandro moa ny Congrès national ny fitambolany ela sy ny fanolorana ny kandida ny tenany. Anisan'ny anjara biriky ny solomam-bahoaka ny manampy ny fiainan'ny mponina amin'ny andavanandrom-piainany. Anisan'ny manatanteraka izany tsy tapaka ny solomam-bahoaka ny Madagasikara izay voafity tetsy amin'ny boriboritany fahaenina ka nanatanteraka ny asa tana maro manomboka tamin'ity andro an'ity ary aharitra mandritra ny 3 andro izany. Misy moa ny asa izay manala ny fako any anatin'ireny lakan-drano ireny izay ahafana manondroka ny tanimbary sy ny tanàna izay ahitana fambolena. Fa akoatran'izay dia omena fanampiana sahala amin'ny vary sy ny vola ihany koa ireo mponina ao anatin'izay etsika ataon'ny solomam-bahoaka etsy amin'ny boriboritany fahaenina izay. Fanadidina eo amin'ny sary maminirina raha zavatra hoany.
ny 5 eto amin'ny boriboritany fahenina dia saika misehatra amin'ny fiompiana sy ny fambolena avokoa. Olana ho an'ireo mponina nefa amin'izao fotoana izao ny fahatsetsena lakan-drano ka tsy afaka manondraka an'ireo tanimbary sy ny tany ambolena. Manoloan'izany dia nandray andraikitra ny solomam-bahoaka ny Madagasikara vofito ao amin'ity boriboritany fahenina ity mba hanana tanteraka asa tana maro ho an'ireo mponina indrindra fa ireo sahirana ato amin'ny distrika izay iadidiny. Asa tana maro izay sady ahafahan'izy ireo misitraka fanampiana sahala amin'ny vary sy ny vola ary hitondra ihany koa voka-tsoa azy ireo amin'ny alalan'ny fanadiovana nytony lakan-drano itony. Tanjona araka izany ny anomezana asa ho an'ireo mponina eto amin'ny faritry Ambohi Manarina sy ihany koa anampiana azy ireo amin'ny fahafahan'izy ireo mahazo rano manondraka ny tanimbary sy ny tany fambolena. Tena sanajany zany diovina mba hampandeha tsara le rano satria tsika zao hiditra amboly de rehefa amboly tsika de sahirana be zany amin'le fambolena raha tsy mandeha tsara le rano. De manampy an'izay koa tsika koa zany mba mila mihinan-kanina zany indrindra tsy mijery sao de vehivavy daholo sao tsika de mba sitrany zany mba mahazo vola kely zany tsika amin'le sakafo zany. De zay na tonga matany volona hoe andeha hanao asa tana maro de alaintsika de sady mahazo vola zany tsika sakafo misy asa kely mba mena zany mo madio koa zany ny kanala andanany rano de mifameno zay zavatra. Akoatra ny vola izay omenan'ireo tomponina ireto dia misy ihany koa ny fanomezana vary rokolao avy isan'andro ary maharitra mandritra ny 3 andro izao asa tana maro tanterahany ny solomam-bahoaka ny Madagasikara Ramatovololona eto amin'ny faritra Ambohimanarina izao. Manodidina ny 1000 eo moa ireo mponina Ambohimanarina no misitraka izany. Zao zany zay dia asa tana maromaro no ataonay zany hoe misy zao ety amin'ity faritra ataonay hoe atodina ity de misy ny any Anosivavaka de Atanjombe avaratra Tanety avaratra Ambodivona Anoso ary misy koa ny any Ankazomanga Andraharo Ambodivonokely ho ataonay manomboka rapety zany. De reny zany de anomezanay vary rokolao isan'olona ka matratratrany amin'ny 1000 any zany ny olona fitambarany rehefa tena hoe atao ny isan'andro izay anaovana an'le asa. De izany rehetrarehetra zany de analana fahasahiranana ny vahoaka ary isoranay amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fanampinanay amin'izao asa tana maro izao. Azo everina araka izany fa anala ny fahasahiranana ho an'ny mponina eto Ambohimanarina ity asa tana maro ity ary no mafisy ny solomam-bahoaka fa tsy vo izao no nanaovana an'izao asa tana maro sy fanampinan'ny vahoaka izao fa isam-bolana dia ahitana izany hatrany. Joe, Jean-Mer Belgique. Antica Legasigara, Antica Legasigara, Antica Madagascar. Jojo, Enora Igeri, Tifirenena, Ramana, Yando, Bayara Dala Namine, Fawadu, Jean-Mer Belgique, Fawadu, Jean-Mer Belgique, Antica Madagascar, Joe, Jean-Mer Belgique, Ramana. Toizasika ny fampalamba vao amin'ity alina ity eo amin'ny lafin'ny fitaterana dia ahitana an'ireny cycloposy ireny mitatitra olona eto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao raha ny tsikaritra ny mpanao gazetinay fantatra ihany koa fa eny amin'ny toerana lemaka sara amin'ny 67 hectara Andotapenaka Itosy ary bypass no tena ahitana azy ireo miasa amin'izao fotoana izao. Raha tsika mahita nefa ny fahateren'ny tanàna Antananarivo ka azo everina fa mety hiteraka fitohanan'ny fifamoivoizana ny fisin'ny itony cycloposy itony. Tsy mbola fantatra mazava ihany koa ny fahazahoan-dalana izay ahafahan'izy ireo mitatitra olona eto an-drenivohitra. Andrasana araka izany ny fanapahan-kevitra izay ho raisin'ny commune Antananarivo renivohitra mahakasika n'ity tranga izay mahamenatra ity. Tsenita Soalalaina sy ny namana Rivo Rakotandrina nanao ny fanadidina. Andrasana araka izany ny fandraisana andraikitry ny commune urbaine Antananarivo izay to lasa variana fotsiny amin'ny resaka politika. Eo ihany koa no mety ho fanimbanany ny sepiarina ara-dalàna toy ny taxi be izay mandoa aba ara-dalàna samy miandry zany sika inona no ndraikitry ho raisin'ny commune amin'ny fisiny reto cycloposy eto Antananarivo ireto.
sécurité encyclopousse zany aloha tsy misy eny atombola atahora kapilarana amin'ny cyclopousse io zany somary ohatrany hoe enjakenjana kokoa sécurité amin'ny satria hitanao izy zany tsisy hoe viaro anazy fa tonga dia vatany hoe vovoaka ny tômobila saotra zany teny mpanendaka satria le zareo zany tsy ao anatiny hoe mba zavatra mba feriny ohatry zay fotsiny hitako hoe ohatrany hoe enjakenjana kely tsy dia miasa ty amin'ny tanàn-dehibe tsony izy hoe pariparity ambanimbany vohatra aty ny tokony hoe isy anazy fa amin'le kapitala zany ohatrany hoe verina any amin'ny taonjato taloha ndray tsy fa tokony hoe mba voatra ary zany hoe kalitao an'le fiara tokony mba hoe anaram-penitra raha eritreritro manokana aloha ohatrany tsy mety agnana satria hitanao ohatra hoe jerevina hoe bisikileta toa na moto bis sarety dia mijaly be sy taxi be aloha voalohany be nefa rehefa ohatra hoe misy taxi be mijalina kely fotsiny noho ny resaka sarety ohatra akaiky zany atao hoe sarety sarety alohanao dia mijalina ianao tohana kely nao renanao tapaka satria zay tena boketra nao taingana ndreny ianao dia boketra nao tsy maintsy aorena eo akaikinao ka raha eny moa misy misotona ka hoe misy valeur ao anatiny dia sava tonga dia say manina tsy asiana vola ho anao nagnanjana be hoa sarety raha hoa manahirana tena marina le olona manosika ka sarety amin'ny aniny reny raha manahirana tena marina zany rehefa manomboka tsy mahazola sy le reo tena marina betsaka loatra le taxi postisy hoe mbola tianany zany cyclopousse zany hoe vomay tena maro tanteraka sy tia mity fitaratra fa mity sécurité mbola vitany zala vova fa dia tsy any sécurité mihitsy aloha mety batainy zala ao anatin'iny ary zay hoe maratsy an'iny taloha ny sécurité mitsomboka amin'le mitabotayazy reny lalana malalaka tonga eo batainy anatin'iny zalana kotery izy aloha teraka accident ohatrany hoe amin'ny mazakasy tamatavy reny zao miteraka accident le bajajabajaja reny tsy mety eto ka tsy mety mihitsy akoatra reo rehefa zao betsaka an'iny taxi manaratsy ny endriky ny tanàna amin'ny mareny vohitry Madagasikara n'Antananarivo ny fisiany cyclopousse mba misy ve ny fanaraha-maso ataon'ny commune urbaine n'Antananarivo manoloana an'izany ankehitriny na dia mbola vitsy azy areo cyclopousse miasa eto dia inona fa mety tombo zany raha tsy mandray fepetra entitra dian'izao ny commune rehefa betsaka eo mantsy ireo cyclopousse reo dia hosahirana indray ny commune ny anala azy reny maro ny mety vokatra ratsy ateraka izany fisiana cyclopousse izany eo ohatra ny fitohanan'ny fifamoivozana tsy ampy ihany koa ny fiarovana an'ireo mpandeha ao anatiny ary eo ihany koa ny lafiny tsy fandriam-pahalemana andrasasika araka izany ny fepetra entitra izay voaraisin'ny commune Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao mba tsy tombon'ny ireny cyclopousse efa hita fa mivezivezy mitatotra olona fantatra ihany koa fa tsy manara-dalàna ireny iverena isika kely ny lafin'ny politika dia anisan'ny vaindohan-drarano ny candidat Arlette Ramarson ny anafoana ny kolikoly eto Madagasikara ny kolikoly mantsy no anisany tsy mampandroso ny firenena raha ny anambarany hatrany mila ampanjakaina ihany koa ny fahamarinana eto Madagasikara tantely raha ben-dalana tiavana rakotandrina ifanodina amin'ny vahoaka ny candidat Arlette Ramarson ka nentsika ireo mpanao kolikoly hodiovina hatrany amin'ny faratapony makany amin'ny farany madinika izany hitondra ny politika ny fitsitsiny izy ireo ary tsy sintsony ny fivoahany are-pireneny hofoanana ny anteny merandoholona ka hosoloana ireo sojabe sy ampanjaka ary amerina ihany koa ny soatoavina mahamalagasy ho ampahafantarina ny vahoaka ny arena nanany rehetra mandritra ny fitondrany raha tonga eo amin'ny toerany mahafiloa izy azonao ampiasaina iny amin'izay ila izy fa tsy atao mpimamba alefa nivelany daholo na ny contrat nanina madio daholo dia tena miasa ngy tsy manan'iny izy tsy mana volamena tsy manan'iny fa rehefa madio a dia tena hitanao mihitsy hoe tena mivoatra ny activité iray activité économique zay manana pay économie zany hitondra ny économie io ny économie aloha dia politique amin'ny fitsitsina mitomboka amin'ny politique amin'ny fitsitsina vahoaka aloha ataonao ahoana ny hoe anana économie matanjaka ianao nefa vahoakanao marefo tsy afaka mitsangana marary dia omenao ny zavatra ilaigna izy aloha satria mizo fototra hatrany mboaka
mbolatra ny mboaka zany dia manana zo anana tafo, manana zo itafy, manana zo isakafo, manana zo anana zavatra rehetra ara-dalàna, manana zo hoe être en sécurité. manoloana ireo kandida manao fampelezakevitra mialohan'ny fotoana dia nanambara izy fa tsy manara-dalàna izy ireo ka tokony ho jeren'ny sionisy ny fitsarana akaiky ary ampiarina amin'izy ireo ny lalàna. Amin'izay lafiny politika izay ihany dia ny fanetanana an'ireo olo-pirenena rehetra andeha hifidy no paikady hoentin'ny UTKM na ny Union des Chrétiens de Madagascar izay misy ny candidat zokony indrindra eto amin'ny Madagasikara Andriamatoa Solo Norbert Andriamorasata akana ny fitondrana ho amin'ny fifidianana izay ho tanterana eto Madagasikara ny fafitony volana Novambra ho avy izao ary ny fotokevitra maneho ny ma kristianina no entina amin'izany mba isin'ny fahamarinana sy ny fangararana amin'ny fitantanana ny firenena izay moa no nambaran'ity candidat ity ary fampiresaka tamin'ny Anjamenana Menjanahary sy aftra ray. Kristiana mandray andraikitra no mila petraka eto amin'ny firenena sy tantan-dalàna anjakan'ny demokrasia. Ireo ny isan'ny paikady apetraky ny kandida ho filoham-pirenena Solo Norbert Andriamorasata. Tsy midika ho fanavahana finoana nefa ny fametrahana izany raha ny fanazavana izay nety ny talen'ny fampelezakevitra saingy mba isian'ny fangararana eo amin'ny fitantanana ny firenena. Ankoatra izay ihany koa raha ny hitatra amin'izay dia saika ny atsasa manila ny vahoaka malagasy no tsy mandray anjara amin'ny fifidianana ka efa misy ny paikady apetraka izy ireo mba hamporisihana ireto farany mba hifidy ahafahana maka ny isam-batony. Nambarany teo anivon'ity kandida ity fa efa vonina tanteraka hiatrika izany fifidianana izany izy ireo na ara-bola na ara-materialy na ara-kolona izany ka tsy matahotra izay rehetra mifanandrina aminy. Na dia misy aza ireo kandida izay iverina ho lehibe sy matanjaka amin'izao azakazaka ny fifidianana izao, anisan'ny sokajiana ao anatin'izany ny filoha Ampernas Hery Rajaonary Mampianina. Faharoa ny demokrasia omena ny vahoaka ny fahefana. Aleo Madagasikara samby isitraka ny arena ato aminy fa sy olombisy no isitraka ny arenany malagasy. Samy manana ny paikady zany amin'ny fitadiavana an'izay budget zay fa ho anay manokana dia manana irakoto manana ihany koa idekma zany hoentina ivotsaka sy manana zay ara-nivarotromby. Efa vonina tanteraka amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana ihany koa moa ny UDECMA satria dia olona efatra no apetraka izy ireo isaky ny birao-pifidianana manerana ny nosy. UDECMA izay manolotra n'Andriamatoa Solo Norbert izay anisan'ny sokony indrindra ao anatin'io candidat latsaka ho filoham-pirenena amin'izay fifidianana ho tanterantsika ny fafitony volana Novambra ho avy izay. Ivadika lafy mivao afy isika mahakasika ny tontolon'ny fanabeazana dia androany no nanatanterahana ny fanadinana manokana na ny session spéciale ho an'ny fanadina mpanjakana CEPE ho an'ireo fari-padidy mpampianarana mbola tsy nahavita izany tamin'ny 14 ny volana Aogositra lasa teo. Misy 10 moa ireo fobe mpanadinana no tsy nahavita an'ity fanadina mpanjakana CEPE ity tamin'ny 14 ny volana Aogositra. Anisan'izany moa ny tany amin'ny fari-padidy mpampianarana Sambava sy Anosy Anala araka ity fanazavana hoentany Clara Raholo Manantsoa sy afitra lalaina ity. Misa 376 ireo fobe mpanadinana nanaovana ny fanadina-mpanjakana voalohany CEPE teto Madagasikara tamin'ity taona ity raha nitatitra avy amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Ny 12 tamin'ireo anefa no tsy afaka nanao izany no ny fahatarany fahatongavan'ny lazady natany amin'ireo foibe mpanadinana ireo ka nahatonga ny femora ny fanadinana raha ny voalazan'ny tompony andraikitra hatrany. Tamin'ity androany ity araka izany no tanterana ny fanadinana manokana ho an'ireto faritra mbola tsy nahavita ireto. Ny ministera ny fanabeazam-pirenena raha teo dia manana ny laza adina fiandry isa-taona ary izay no nentina nanatanterana ny fanadinana tamin'ity androany ity ho an'ireto faritra 12 ireto. Mbola tsy fantatra ihany koa ny fotoana izay mety hivalian'ny fanadinana. Raha tsy ahivana ny 17 ny volana Aogositra lasa teo no nanatanterana ny fanadinana CEPE manerana ny nosy ary efa nivaly tamin'ny herinandro lasiny izany. Tsara ny voka-panadinana amin'ny ankapobeny raha oharina tamin'ny taondasa ary efa maro ireo ankizy sy ireo ray aman-dreny no manomana sady ny fidirana kilasy taona fahaenina.
Makasika ny tontolon'ny fandarana eto Madagasikara dia tafatsoro androany ny fikambanan'ireo mpisolo vava izay anampy manokana ho an'ireo mpandrara izay hiasa atao anatin'ny faritry ny ranomasimbe indiana. Ahitana firenena efatra moa ity fikambanan'ny mpisolo vava ity izay anampy ny mpandrara eto Madagasikara. Mitombo ihany koa amin'izao fotoana izao ny fandarana raha ho an'eto Madagasikara manokana makany amin'ireto firenena efatra ao anatin'ny ranomasimbe indiana ireto sy ny avany amin'ireo firenena ireo tonga eto Madagasikara. Fanadina eo amin'ny salama amin'ny rina raha zavatra hoarina. Misendra olana ireo mpandrara eto Madagasikara sy ireo mpandrara manerana ny ranomasimbe indiana amin'izao fotoana izao ny amin'ny fifanakalozana ara-barotra. Eo ihany koa ny tsy fahafehezana ny lalàna mifehy serasera amin'izay fandrarana na anatiny sy ivelan'izay. Manomboka mahazovana nefa ny fandrarana indrindra ho an'ny eto amin'ny faritry Madagasikara, La Réunion, Maurice ary Comore. Anisan'ny antom-pijoron'ny fikambanan'ny mpisolo vava araka izany ny anampy ireo mpandrara mba ahafahany mifehy ny fifanakalozana ara-barotra, fa eo ihany koa ny fahafantarana ny lalàna mifandraiky amin'izay. Ny tsangana araka izany ny fikambanan'ny mpisolo vava misana momba ny fandrarana eto amin'ny ranomasimbe indiana. Tanjona ny ampalalana ny fandarana izay miamitombo sy miamvelatra amin'izao fotoana izao. Ilaina nefa ny fananana traikefa sy ny fahaiza-manao an'ireo mpisolo vava mba ahafahana manampy ny mpandrara izay te hiasa eto amin'ny ranomasimbe indiana. Ny fandrarana sy ny toe-karena atao anatin'ny osean-diazana manomboka mitombo sy mivelatra be ka noho izany dia mitaky traikefa sy fahaizana zany avy amin'ny mpisolo vava mba ahafahan'ireo mpisolo vava ireo manampy an'ireo mpandrara izay te hiasa eto amin'ny Ocean Indien. Dia izay zany anisan'ny tanjon'ny fikambanana io mba hianarany mba ampitombo zany ny fahaizan'ny mpikambana ao aminy. Dia tsy ny mpikambana ihany koa fa ezaka zany ampahafantatra ny lalàna misy atao amin'ny faritry ny Ocean Indien amin'ny olona rehetrarehetra izay mikirakira ny lalàna ao anatin'ny faritra zany sy ho an'ireo mpandrara rehetrarehetra izay te hiasa eto amin'ny faritra. Fa akoatra ny fanampiana ireo mpandrara izay te hiasa eto amin'ny ranomasimbe indiana dia misy ihany koa ny fampahafantarana ny lalàna izay misy ao anatin'ny faritra. Anampy ny mpandrara amin'ny sehatra rehetra araka izany ny fisian'ity vovonana ity na eo amin'ny firenena anatiny zany na ho an'ny firenena ivelany izay hiasany. Dia betsaka ny mpandrara malagasy manao fandrarahana. Dia anareo zao ohatra mety misy mpandrara te handrarahany Comore amin'izao fotoana izao tsy mahafantatra ny lalàna niany nefa tsy mahafantatra olona any, tsy mahafantatra ny ninina any. Dia à travers les associations zany miaraka amin'ity fikambanana ity zao afaka manatona avoka malagasy ianareo zao dia le avoka malagasy mampiditra contact anareo satria izay efa miara-miasa amina avoka comorien ohatra zany zao ao anatin'ny ranomasimbe indiana. Dia izay no tena tanjon'le association ohatra mazava angamba izay hoe entiko anaovana azy tokak'izay koa raha misy comoriana na misy réunionnais teo eto Madagasikara avy any toerana misy azy izy mety tsy mahafantatra an'izanizy fa avoka avy any aminy ny fantany. Io avoka io no ndeha ilaza fa misy ny association mahafantatra avoka eto Madagasikara ao anatin'io association io atao anatin'ny fikambanana io. Izany rehetra izany no nampifandray an'ireto mpisolo vava ao anatin'ny faritry ranomasimbe indiana ireto mba ampivoatra sy ampivelatra hatrany ny makasika ny fandarana mifandraika amin'ny lafiny lalàna. Eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana kosa dia somebiseby amin'izao fotoana izao ny ray aman-dreny mitady vola ahafahana mampiditra ny mpianatra any an-tsekoly. Eo ihany koa ny fivitianana an'ireny fitaovana maro samihafa ireny. Isika raha teo moa dia tafiditra ao anatin'izay vanim-potoana fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izay. Nanao ny fanadidina Jenita Soalalaina Rivo Rakotonirina. Isa-taona dia tsy mitsahatra miakatra ny vidin'ny fitaovam-pianarana. Tsy izay fitaovana izaina nefa no ilaina vola rehefa fotoana fidiran'ny mpianatra sala amin'izao, fa io ihany koa ny vola saram-pianarana alohany amin'ny sekoly, na miakina izany na tsy miakina amin'ny fanjakana.
ho fanamavanana ny vesatr'ireo ray aman-dreny dia betsaka ireo banky na ihany koa ireo mpampindram-bola manome tolotra manokana amin'ny fomba tsotra ho zaka ny saram-babem-bahoaka rehefa mivanim-potoana fidiran'ny mpianatra sahala amin'izao. Dia lancé une campagne promotionnelle du crédit rentrée scolaire. Le crédit rentrée scolaire, c'est assumé principal le 31 octobre 2018. Mampiavaka ny crédit rentrée scolaire na crédit fianarana amin'ny pays Madagasikara dia ny tazana vola miavaka satria ray isan-jato isam-bolana ny tazana vola. Raha tsorina zany dia 12% par an zany ny taux d'intérêt annuel zay izy zany ny tany ambany indrindra raha oharina amin'ny banky rehetra hafa. Isa-taona ny BNI dia manome tolotra miavaka foana amin'ny alalan'ny crédit fianarana manerana ny nosy amin'ny tahanzana-bola ambany. Eo amin'ny tontolon'ny fanadidina mahafinaritra ao amin'ity androany ity dia hoetiny Clara Raholomanatso sy avitra lalaina mahakasika ny ireny fivarotana huître na tekateka ireny isika. Efa betsaka moa ireo olona no mivarotra tekateka sy huître amin'izao fotoana izao na ho an'ny eto Antananarivo renivohitra izany na ho an'ny any amin'ny faritra. Asa iray izay azo lazaina fa mahavela tokoa ny fivarotana huître sy ny tekateka ary saika manana ny teknika ahafahana mahafantatra ny tekateka na ny huître matina velona moa ireo mpivarotra izany. Betsaka ihany koa ny olona no mankafy azy ity fa anisan'ny zava-dehibe ny fihinanana huître na tekateka dia ny fahazahoana fahasalamana sy entana ihany koa hitsaboana ny homamiadana amin'izao fotoana izao. Raha ohatra izay fanadidina hoentin'izy ireo izay. Saika hitana mpivarotra ireny tekateka sy huître ireny avokoa ny tsena rehetra na ho an'ny eto an-drenivohitra izany na ho any amin'ny faritra. Fa ho an'ny eto Antananarivo manokana maro no efa mivarotra azy ity raha betsaka ihany koa no manjifa azy ireny. Tsy mifidy sarangan'olona ny fihinanana tekateka sy huître samy mankafy azy avokoa araka izao ahitantsika azy izao. Mihinana daholo na ambony na ambany tarizana azy atao anaty spitra. Ketchup calcium izy dia traiteny foana izany dia hitany hoe misy fivany ao amin'ny fiainana. Dia firy izay fanaovany traitement zay? Ohatra hoe indroa isan-kerinandro arakaraka ny izay zany ohatra hoe mandeha izao ohatra indroa isan-kerinandro ny folo mito raha roa ambin'ny folo fa ny tekateka misy efatra isan'andro. Ny huître moa dia itony madinidinika itony raha somary lehibe kosa ny tekateka. Mitondra vokatsoa ny fahasalamana ihany koa ny tekateka na ny huître. Mitondra vitamina sy calcium ho an'ny vatan'olombelona. Fa ankoatra ireo dia fanafody amin'ny aretin'ny homamiadana ihany koa izy ity. Miisa 12 na 7 ny fihinanana azy raha hanao traitement ianao. Manodidina ny 200 ariary na 700 ariary kosa ny vidin'ny huître raha 200 ariary ny kely indrindra amin'ny tekateka iray ary mahatratra eo amin'ny 500 ariary kosa ny lehibe. Hitantsika araka izao sary izao ary ny fankafizan'ny olona azy sy ny fiangalin'ny mpivarotra ny famoasana azy reto. Za tena anaty fihinana fa dia efa nazahoaka tena za taloha tena tsy fihinanana azy ity fa narary nify be dia mba navaka ny aretinify zany tena afaka ny aretinify. Mazotoatra mihinana huître na tekateka e. Iny ary dia mirasoantsika rehetra ihany koa zany anjifa an'ireny huître na tekateka ireny satria dia mitondra fahasalamana. Tapitra ny fampanana vaoantsika mirasoantsika rehetra ao amin'ity alina ity ary manasa anareo tsy saraka aminay eto amin'ny Oner TV satria dia isy moa ny orona tsara mafinaritra izay anisan'ny tena ankafizanareo ny Oner TV. Ny sampany fampanana vaokosa manome fotoana anao amin'ny raha mipitro indray tompo klasy tompo vavy.